Ny Radio L'Ambassadeur dia faly manolotra anao ilay tantara mitondra lohateny hoe. Tongo-bakivaky. Ho lalaovin'i. Sahondra, Simonety, i Aina, Tojo, Solofo ary Jasmin. Ody dada a! Ody e! Mandroso ô! Ary kay ve mba mbola matoritory dada zany e? Hitako tsy mahare ko. Tsy miasa ary se de naleoko aloha mandrimandry a! Petrapetraha! Salama e! Salama ve enao? Salama fa reradreraka. An! Dia izay mahatonga ahy matory maraina e. Hum, ary hono hoa, iza ilay bandy kely nandeha nivoaka any iny? Hay ve, iny indray ny mpanampiko vaovao ato. Ody, fa nankaiza le. Sy manondrana ary se dia nalefako a! Oh, Mahakamo nanondrana be ny nanakory? nataony. Aiza ve ko, za mandeha miasa, izy mampiditra lehilahy ato an-trano, izany ve dia ho rariny? Ka tsy alain'i dada izy ko. Aza aza miadaladala ry fano fa alain'i dada ahoana koa. Soloko an'iny boay kely iny e. Hum. Ary iny dia ba bandy kely avy aiza zany izy iny? Sy avy any ambanivohitra mpiray fiviana amin'ilay kala kely iny ihany. Hay, mba mahavita raharaha tsara ihany anefa. Kendry aloha hatreto indray fa vao herinandro anie izay e. Hay. Vao herinandro iny no tonga tato. Dray indray le bandy kely avy any ambanivohitra mantsy le mahandro sakafo no Fa manahirana mahagaga rehefa fa mahay a! Tena Hay! mahay mahandro sakafo tsy arakaraky ny maha hatrany ambanivohitra azy. Aa. Ie, inona ny vaovao? Humm efa omaly aho saika ho aty aminao fa sahirana be asa be koa fa zao zany no tena tongavako e! Humm. Hanambady aho. An? Za ve no mandroroa ny sofiko sa ny masoko sa inona moa ny fiteny? An? Lalodalovana ve ny sofiko sa ahoana? Aa tsy lalodalovana kosa moa dada fa zay Avereno indray mandeha hoe. hanambady aho a. Fano a! Matotra ve izany sa misangisangy se? Tena tena matotra za dada. Fa zay ity ve olona azon'inona e? Vao tsy ampy firy volana akory maty ny vadin'i se ka hanambady sady? Efa ho herintaona latsaka any zay efa valo volana a! Nen'ny olona ry se taona isana zay vao mba mampakatra raha hampakatra. Ka zao anie ry dada e! Tena sahirana mihitsy aho mitaiza an'le ankizy. Ny asa vonjena. Alefaso aty amiko raha manahirana an'i se mitaiza azy. Mba eritrereto ity vavam-bahoaka, heverin'ny olona fa se mihitsy nanao izay nahafaty ny vadin'i se raha izany no ataon'i se. Ka ny vavan'ny olona sy ny fijerin'ny olona ve moa ho azonao ferana amin'izany e? Ka zay mihitsy, tsy azo ferana izany fa tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoaka. Ka za koa mba mahita an'le problème ao tokantrano anie ry dada e! Hum, inona ny problème niseho inona? Ny asa vonjena, le ankizy eritreretina, fianarany Tsy hitako e! Sa ve hipetraka aty amiko mihitsy nareo telo mianaka e? Tadidiko. Tsy hanahirana ve zany? Mba eritrereto Ny toerana misy antsika Henoy sy aloha, dada eh. henoy aloha. Za zay fi firy taona? I i andraso anie e! Telo taona teo angambany. Telo taona zay no nisarahako tamin'ny mamanareo. Tsy mieritreritra izay haka ho solony mihitsy aho mandrak'ity ny androany. I Nese vao valo volana dia haka sady. Ka zao anie dada e, tsy mitovy anie ny toerana misy antsika sy dada e, dada efa lehibe, dada Eny e, tsisy zaza manahirana. eny e, ekeko fa De marina de izany. zao koa ange dada e, enao teo an nilaza hoe ny vavam-bahoaka manahirana, Humm. de enao nefa nilaza koa hoe akaty aminao le zaza na izay telo menaka, tsy vao maika hanahirana ve ny vavan'ny olona amin'izany hoe samy, Maninona? toerana misy antsika sy enao an samy tsy manambady. Eka, inona ny Eeh. olana amin'izany? Dia ianao ray aman-dreny indray ve no hitaiza ny zanako? Tsy mety izany dada fa alao aho hanambady a! Eny e! Ekeko Efa ary e! hevitra tapaka ny Zao ahy. ary e! Zao ary eh! Tsy maninona izany fa mba miandrasa kely aloha. Maninona raha mba miandry roa volana farafaharatsiny avela hivalona ity taona ity? Dada ko dinda koa ny dikan'ny roa volana. Ka mba farafaharatsiny e! Mitovy ihany izany. Raha mba hoe miandry herintaona na roa taona dia hoe misy mba fihavana fa tena marina i dada anie tsy mahita an'ilay fahaserana koa ao e. Na ireo ankizy ireo aza efa ao anatin'le taona manahirana mihitsy ny mitaiza azy. Zay ary zany e. Ataovy izay fantatr'ise fa mety zany. Ka tena amin'ny fon'i dada ve le tso-drano aloha sa tsy fidiny e? Ao fa tsofiko rano ry se a! Zay ahay. Manahoana tompoko? Manahoana ianao? Fa iza kay no tadiavinao? Hitady an'i Fano aho fa angaha izy tsy eo? Tsy ao izy, lasa nivoaka any. Ohatran'ny nisy namany roalahy ireny niantso an'azy teo dia lasa nivoaka any izy. Izany koa ary mandehandeha maka aiza e? Fa efa ela ve izany sa vao haingana teo? Vao teo mihitsy ka. Dia ahoana re izany e? Ho andrasana ve sa. Sao dia afaka mandroso ianao? Ie, aleo dia ho andrasako ary fa misy resaka maimaika izay mantsy ilako azy. Mandroa, mandroa ary dia mipetrapetraha e. Ie, misaotra betsaka. Kay iny kaiko. Fa mankaiza ity lava tongotra ity e? Hay ve dada e? Salama? Salama tsara. Maresaka to tonga maraina? Ka le resaka omaly iny ihany dia izay ny hahatongavako, avia aloha se aty vetivety fa. Fa ahoana? Fa inona marina ity ataon'i se ity e? Izy io vehivavy io. Ka ny atao ihany no ataoko dady ty ko. Fa nense ve fikasana sa hoe efa manambady aho e? An? Izy roa mitambatra. Ty le zalahy raha zazakely dia ny filahako ny tamaina. Aoka moa dada a. Manafintohina mihitsy se sady manala baraka. Dada koa moa aza masiaka fa. Ka mandreraka ny ataon'se. Ka zao ange dada e! Zay ange tsy hoe hisangisangy na hoe hanao ze hanala. Dia efa manao tokantrano maso zany hatramin'ny oviana indray zany fomba manao tokantrano maso zany? Aa izy ne mbola tsy tena hoe mipetraka aty fa mivezivezy maka aty fotsiny izy handaminana ny Aiza ny raharaha e! ahalalako an'izany, ny olona koa nga mahalala an'izany? Mandamin-draharaha fa zao aloha i Marianne ny anarany, matotra io a! Amin'izay toa efa renim-pianakaviana be ery ity izy. Oadray! Araka ny teneniko an'i Dada teo, reny no matotra ary aza mitabataba aloha fa soa henoko mahasosotra. Sady tediavin'i Dada haka zazakely 19 taona sy ny 20 taona indray ve aho dia mbola hitaiza kely indray koa ve e? Asa ko. K'iza mahalala izay Mba eritreritry se? tohizo aloha ilay tso-drano nataon'i Dada omaly dia izay mba handaminana ny raharaha eritreretina. Hay, izaho ve mahalala, neveriko fa efa mipetraka ato mihitsy aho. Aa. Vezivezy aty fotsiny izy. Dia izay mihitsy izao no nahatongavako. Ndao any aminy ary e. Ndao ary e. Miala tsiny namela anao irery teto fa niresaka kely, izy mantsy ny dadako anie e. Hay! Eh, faly mahafantatra anao izany. Ie, dia Iza tsara faly moa ny anaranao? mahafantatra. Marianne. Marianne, kay. Azafady indrindra fa ataoko fa olon-kafa mihitsy. Tsy hitanao mitovitovy ihany ve izay ry lahy? Ie, eto aho vao mandinika fa mitovy ka. Eh, dia nareo ireto ve moa izany tena tapa-kevitra hivady mihitsy? Eny tompoko. Humm. Raha ny fijeriko ny taonanao efa mihoatra ny 30 a! Sa tsy izany? Efa bebe taona ihany aho. Humm. Efa nanambady ianao taloha? Eny tompoko, fa nisaraka izay. Atao ahoana moa fa tsy mitovy ny hevitra dia aleo misaraka e. Humm. Ary efa niteraka nareo? Dada zany koa be fanontaniana be loatra ka. Ka olona hiara-honina ho vinantoko izy izany ko ahoana moa any tsy mba hanontany tany? Ary ny ray aman-dreninao mbola velona any daholo sa? Eh zany izy moko. Inona no tsy mampety an'izany fanontaniako izany e? Mbola any ka, fa efa efa lehibe ihany izy. Fa ary firy nareo ny iray tampo? 11 mianadahy zahay e. Kay ho maro anaka be zany ny retinareo raha izany no jereko ko. Eh, vazivazy koa zay fa andeha eh. Avia vetivety ry Fano, ilaozako ianao zany, iza moa ilay anaranao teo? Marianne. Marianne, ie. Dia mbola hifandinika ny amin'ny fanaovana ny raharahanareo ihany izany izay fa ilaozana vetivety aloha e! Mbola misy fotoana vonjeko mantsy. Eny ary e. Ô letia ry Fano a! Ahoana Sao dia dada? mba za no sahaza azy fa tsy elah. Dada hivadika dada ô! Mba jereo ty taonany e! An! Za ange tsy dia nieritreritra an'ilay hoe taona sy ny anona intsony dada fa ny ankizy koa ireto efa manomboka miha-lehibe ve dia mbola any ihany ny Eny ary, eritreretina. eny. Sao dia, sao dia za kosa no sahaza azy. Sao dia mody mitso-drano eo nefa ny hum Dia dia vina ary miteny ny aho ataony zay raharaha a. zany e! Afaingano rehefa ho atao ihany. Humm ka io mihitsy izao ny nahatongavana ety resadresaka an'izay ny hoe ahoana ny daty, ny fiomanana, eny e le izy ange tsy dia ho atao hoe raharaha dia makotroka dia manahoana e, fa ho atao tsotsotra fotsiny eny ihany, humm fa aleo aloha hifandinika kely hoe dia henon'i dada miandalana eo ihany e. Dia izao an, le resako tamin'ny voalohany dia efa miomàna izany amin'ny vavim-bahoaka aloha indrindra ireny fianakaviam-badiny izay teo aloha ireny. Efa miomàna. Vonona amin'izany aho dada. Zay izany. Ny olona n'inon'inona zavatra misy dia miteny foana ko. Tena valaka aho zany ry se a! Marina sy tena be asa be koa tany am-piasana tena nandreraka mihitsy. Zany a! Ee, nisy zavatra very koa tao dia tena nanahirana mihitsy ny nandamina azy tao. Inona indray ny very tany? Nisy ordi portable anankiray tsy hita tao am-piasana. Ka araka ka, araka ko zavatra ry zalahy efa mpanao zavatra tsy mety ireo ihany no manao azy. Ko tsy nikorontana be tao indray nareo? Hum, efa nilamindamina ka. Fa efa masaka angaha ny sakafo ao ary aiza ny ankizy e? Sakafo mbola tsy tena vita. Ohatry, efa firy izao? Ka izy mirahavavy ara lasa teo indray. Andeha ho aiza amin'ity andro hariva? Shh, tsara aiko intsony. Leo be aho. Izay mihitsy izao no saika teneniko anao. Fa ahoana e? Tena niova ilay zanakao rangahy ty a! Niova ahoana? Tsy azoko tenenina intsony e, sady tsy azo irahana. Mitsara velatsihy fotsiny izy eo imasonao. Ohatran'ny tsy mampino ahy izany an! Maditra, tena maditra zareo. Marina tsy ireny zavatra mba hitako rehefa mba tsy miasa ireny aho toa mifanaraka tsara ery nareo toa mifanaja tsara ery ko no Ka eo imasonao izy dia izany ny ataony. Ary ilay izy koa moa aza atao hoe zanakao fa zanakitsika anie ireny efa mba nifanarahana hatramin'ny voalohany fa hoe raisina ohatran'ny zanakitsika mihitsiny. Ka za mandray azy ohatran'ny zaza nateraka. Fa izy tena mandray anao otran'ny reny kely. Zay nge le izy e! Tena tsy azoko mihitsy izany an! Zany no tena hoe miteny zaza tsy nateraka, maha be vatan'orona fotsiny. Ka inona moa izany no tena tianao hatongavana e? Ka teneno izy e! Raha ny fiaraha-monina teto hatramin'izay sy ny zavatra mba hitako an, au contraire an'izay. Nefa moa ianao ity milaza hoe Lasa maditra le ankizy. Fa lasa nankaiza moa zany izy zay mivoaka hariva zay e? Ko zany ko! Izy nga azo tenenina, tsy azo anontaniana. Fa teo miodikodina teo, nanontaniako hoe ho aiza nareo? Tsy miteny fa tonga dia lasa fotsiny. Zany nge e! Tena mba mahagaga ahy indray izany. Fa zao anie no tokony ho mba ho eritreretinao Marianne a. Humm. Mbola ao anatin'ny atao hoe miala sakana ireny zaza ireny. Azonao? Dia andraikitra anao izany efa napetraka aminao izay hoe mba mananatra azy sy manoro azy. Mbola zaza anie ireny e! Vatana fotsiny no mirongaronga fa ny saina mbola ee. Dia izay no tena mba nenteherako aminao. Humm. Za aloha dia kivy e. Aza manao an'izany ianao fa aleo arahako maso akaiky ary e. Mahazo aina ery nareo roa vavy zany ato amin'ny salon a! Ary iza mamanareo? Mamanay any am-pasana. Inona koa ary ty ataon'i Myria? Ka zany no marina ry dada. Nareo roa vavy reto tsy azoko mihitsiny. Ô rankizy a! Efa iny ange no niraisina ho solon'ny mamanareo e! Ia zany? Fa Marianne fa iza indray e? Shh! Fa maninona anareo tokoa aloha izy iny e? Dia mahagaga mihitsy ry dada nangalanao an'iny vehivavy iny a! Tsy hitako mihitsy izay handriana an'iny na dia ny kely ary. Mba ampilaharo amin'ny sarin'i mama ange dia hitanao eo e! Reto ankizy ireto koa marina. Aiza ve ko ohatran'ireny zazakely ireny izay? Na ny zaza dimy taona aza dia atao ohatr'ireny? Kita hoa, nareo ohatran'ny hoe tsy maso no nijery an'iny tamin'ny naka an'iny fa inona angaha? Tena misy zavatra tsy mazava amiko mihitsy aminareo telo menaka ato an-trano ato. Ka tsy tianay iny ry dada, zay no tena marina. Zara ary izy loha tsy eo mba hitenenanay ny alahelonay. Fa lasa aiza moa izy teo e? Sa izy indray no nirahanareo niantsena any? Asa, izy nge manao izay tiany atao ato an-trano ato e, nga ino miresaka aminay izany? Samy manana ny filazany mihitsy nareo. Zao a, matoa iny miresaka aminay dia mikitakita, migidragidra ohatr'ireny inona ireny. Amin'izay izy mianjonanjona sy miavonavona izany ve dia ho reny? Zao rankizy ny teneniko anareo a, n'inon'inona zavatra misy sy mitranga Efa iny loha zany ny safidiko. Natao solon'ny mamanareo. Dia mba ataovy rankizy izay fandaminana marina fa dia mahamenatra olona. Hitanao, na mijery azy fotsiny ary izany a, le masony mivandravandra be iny. Izy ary efa izany tezitra aminay izany a, misongasonga orona be tena izay ary mila hime mihitsy indraindray. Na ny bikany ary tsy hitako izay ilaivana azy, tsy hitako e! Sady tsy mahay mihaingo, tsy olona virerareraka be tsy haiko mihitsy, tena azafady dada aloha ohatran'ny tsy laniko Rankizy e, a! marina e, tsara Zavatra azo laniko. alamina re izany e! Resaka fomba fitafy ve dia olana aminareo? Tsy tena izany ry dada fa izao a, raha ohatra ianao hoe mahita olona hafahafa kokoa, sa ve itadiavanay dada dia le mba mety aminay sy le tianay e! Misy tokoa an ry dada Zany ka vehivavy! Sady tsara tarehy an, no tsara fanahy. Izy efa niresahanay a, dia vao resahanay momba an'i Dada fotsiny izy dia hitanay mientanentana be tena tonga dia raikitra izany. Humm nareo reto ve adala e! Tsy adala Ratsy zany zay friperie e! izy tiako hoe tota dia soloina na rehefa tia ho soloina dia soloina. Ka tsy aleon'i Dada aza ve mba olona mba mifanaraka aminay e! Aza mirediredy eo nareo rankizy a! Sady izy nge tia be anay ry dada e! Tena Humm marina izany. tsisy an'izany hoa! Izay hifandaminana ato an-tokantrano izao efa io no eo aloha an! Dia tiavo izy. Zany hono kiry Miria, tiavo izy. Hum! Inona indry fa ndao hiala. Ndao marina. Tiavo samirery eo ry dada a! Ary heveriko fa tsy ato anie se ty. Ah, ty anefa mbola nanao zavatra kely fa mandroso mandroso aloha dia mipetrapetraha e. Eh, eh, mipetraka mihitsy aho fa. Nanam-potoana kely avy any am-piasana fa nirava loha androany. Zany e, mahafinaritra koa Nareo moa izany. congé-ko. Ie, mba makamaka an'izay mihitsy ka. Ee, ary aiza madama? Lasa niasa any izy izao. Hay, mahavoa ihany aloha se, vadin'i se mba miasa sady tsara asa izy iny. Zany a, izy ary izao efa ho congé de maternité ko. Nga moa? Ie. Hay ve? Hum. Fa nga moa tsy miasa ny vadinao vaovao iny e? Tsy miasa izy, miasa ihany izy fa ao an-trano e. Zany, inona no manja? An? Inona no tsaratsara any zao, inona vaovao? Tsy dia misy ry se, tsy hita izay ho ambara fa aty aminareo zao no mba misy vaovao ko sa? Zay efa efa lazaiko anao zay ny vaovao hoe hiteraka izy afaka kelikely e. An? Inona vaovao anareo efa mianaka any zao? Eh! Toa misaiko Hiteny aho nareo hoe ry zany. se milamina. Toa tsy milamina, hiteny indray aho hoe tsy milamina, tsy hitako fa raharaha ry se a! Zany f'inona ny olana e? Tsy mety mifankahazo mihitsy izy telo menaka ry se a! Manahirana mihitsy. Mba manipy teny kely ihany ary se amin'ny maha namana an'i se marina. Raha sanatria ka misy zavatra mitranga any aoriana any, sanatria avy ko aho fa tsy hoe mirary aloha hisy an'izany a! Tena hanafarana taranaka ry se manambady fanindroany na fanintelony fa tena maka maka aretina ho an'ny tena. Tsy hisy fiadanana ange ry se e! Raha azoko tsara zany dia nanenina ianao nanambady an'io a, io faharoa io? Toa zay ngamba zany no mahalaza azy e! Eny e, dia efa zakao zany ko efa nifidy an'io ianao dia efa zay zany ko. Zao mantsy ny zavatra mitranga. Miresaka le reniny, marina ny zavatra lazainy. Miresaka ny ankizy, marina ihany koa ny teneniny. Za zany latsaka eo anelanelany. Tsy mety milamina raha mikorotana. Zany an! Tena mila ho kivy mihitsy ary se marina. Tena mampamoy fo anie le izy e. Ianao anie lehilahy tokony mba hijoro tsara sady loham-pianakaviana zany e tsy tokony ho kivikivy mihitsy e. Humm. Dino aloha ny atao fa toa variana resaka eto tsika. Ranom-boankazo manga ty tsika ry se menana ao raha misy ao. Miria! Miria! Fa lasa aiza koa ary ireny? Maria! Maria! Dry. Ary kay reto ato ihany? Fa tsy henonareo ve ny antsoantsoko eraky ny trano izany e? An? Valio aho fa tsy eo no mivandravandra fotsiny eo. Eny. Fa inona mihitsy ny fieritreretanareo anah? Renikely. Inona tsara? Mamakelinay. Hay! Rehefa izay ary nandraisanareo ahy dia matatesa tsara, ho hitanareo kely izany hoe reny kely. Nitsangana teo haingana. Eny tompoko. Dia aleha mandohalika ery amin'ny zoron-trano ery. Maninona ve? Maninona ve? Tsy mivazivazy amin'ny tena isany aho. Aleo aho mandohalika. Sikoraty zazakely zaiko. Mamanay raha tsy nampandohalika anay ko ze enao. Hita hoa. Miaiky ralohan'olona ka. Mba zanak'iza koa ary tony? Zanak'i Rahantamalala Marie Louise. Ampangino ny vavan'ity a! Fetahako eo fa. Andramo kely ary hoe ho hitanay. Marina raha tsy mampiakatra ny tension-ko fotsiny ireto. Fa inona aloha no tadiavan'i Marianne nefa izay koa nge mbola manao zavatra e! Ndana andrahoa le laoka nentiko ao dia mba ampirimo ny trano. Tsy hitanareo ve ireo zavatra mikorontana be ireo? Sa andrasana anah daholo? Ampiriminay e! Hitanao izany? Tsy mahay mandray kofafa dia atokoa ny laoka io. Verina avy any aho dia vita daholo ny sakafo. Fa ianao Ambakan-drano dia ho natao. aiza e? Tsisy anontanianareo zany fa zay fotsiny. Zay zany ary e! Manahoana Papi a, salama ve ianao? Eh, salama tsara. Vaovao anareo roa? Humm, mangingina. Tonga aty aminao izay. Fa andeha ho aiza nareo roa izany no toa mitondra entana? Izay hipetraka aty amin'i Papiko. An? Ie, hipetraka aty izay. Hono hoa. Iza no naniraka anareo hoe hipetraka aty? Izay ihany ko. Ataoko izay vao olon-dehibe. O Rakisy a! Tsy niera tamin'ny lehibe izany fa tonga dia hoe handeha fotsiny? Humm. Zareo ary tsisy ao ko. Fa lasa aiza dadanareo? Dadanay miasa foana dia i Marianne mandehandeha foana, mankaleo be. Fa reto ve ankizy maninona e? Tsy miera tamin'ny lehibe akory nareo dia hifindrafindra toerana ohatr'izany, tsy mety izany. Ndana Zay tsy mody. tamana intsony ko, tsy tamana intsony zay. Ee, ndana mody hoa. Zay nge ry Papi mijaly be ao anaovan'i Marianne anazy fa tsy hitanao akoriny e! Aleo aloha zay mba hitantara dia avy eo enao zay vao hitanao eo ny décision raisina. Fa ahoana? Sakay kely rano be le mamakelinay ry Papi a! Sikan'olona izany! Sao dia mba tsy marina izany rankizy a! Zay ve ry Papi dia handainga aminao a! Fa inona ny ataony aminareo inona? Ampandoliany izay, opany izay, gidragidrany, ampa, izy a tsy manao iniana fa manao patro be fotsiny eo ambony fandriana na teraka alina maraina atoandro hariva. Tena marina ve izany? Dia izay roa avy mianatra vao ampandrahoany sakafo, dia rehefa ohatra izay, ohatra izany izay ireny mirava amin'ny 12 ireny na na taratara noho izany ary ka tsy mahamasaka hanina, dia lasa izy mankany amin'ny hotely mihinan-kanina dia izay roa tsy misakafo mandeha mianatra. Andre kaky Dadanay o! tsy maharaka an'izany ko dadanay miala maraina dia alina vao mody. Fa iny ve vehivavy mivadika atidoha sa maninona e? Sady amin'izay rehefa eo imason'i dada izy mody ohatran'ny ninona ery. Dia tsy fantatr'i dadanareo izany izany? Ko dadanay ange na resahana an'izany ary angaha izy mihaino anay fa nenazy iny vadivadiny iny ihany e. Ataoko mahafantatry ny anarako iny raha tena marina izany a! Aiza koa dia ny ankizy mpianatra indray no tsy omena sakafo? Ankoatran'izay mbola tsy tadidinay ary izany. Dia inona izany no tena fanapahan-kevitrareo roa? Efa hoe izay hipetraka tiako. He, mampalahelo indray nareo raha izany ko. Ah, mijanona aty ary aloha androany dia ho hita eo izay fanapahan-kevitra Humm, rahampitso. tsy androany fotsiny ko ny entanay ary efa reto nentinay reto daholo. Ka tsy, nareo anie tsy fantany hoe lasa aty izao dia izay mametraka olana koa avy eo e. Tsy, za aloha mahita hoe tsisy olana izany fa antsoina fotsiny izy. Ary maninona moa raha zay mijanona aty dia papi makany e? Humm. Ka dadanareo tsy eo ty koa zao no manahirana. Nefa tokony mba ho eo izy hahafantatra an'izany. Sady izy ange ry papi mandaroka be tena mijaly mihitsy zay rehefa tsy eo dadanay. Sady mamono izy ah jere jere nge tony e nasiany Aiza? daholo ireo jere ny tanako. Andre kaky io. Nasiany vao tamin'ny maraina zay no nahatonga anay nandeha. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra koa izany ravehivavy. Eritreretin'i Papi a! Afatotra anay amin'ny seza dia kapohany amin'ilay fekibon'i Dada iny. Andre Sady kaky o! amin'izay ny trano a hidian'ny lakile avy aty anatiny dia tsy afaka mikofoka mihitsy izay. O rankizy a! Ahoana moa ny ahafahany mamatotra anareo ngezabe ireto? Ka zay nga mamaly e! Zay nge ry Papi manaja anazy tena ohatran'ny hoe reninay dia ze ze anaovany anay eo dia ekenay daholo ko. Mampalahelo nareo roa raha izany, sendra an'izay vehivavy tsisy ilana azy. Zay anie le efa noteneniko tamin'i Fano e! Tssy dia ahoana izany? Humm dia aleo zay aloha ho ato fa zay tsy hody any zany mihitsiny, raha vao tsy avelan'i dadabe mipetraka ato zay dia handeha zay handeha hitady trano zay zany ko. Humm mijanona ary fa mampalahelo Sady kay zao nareo koa ry roa raha Papi no izany. tena tsy zakanay raha vao tsy mahamasaka sakafo zay dia tsy tsy omeny hanina fa izy lasa mihinana any amin'ny hotely a! Vita fa zay ihany ilay noteneniko teo fa ndry koa. Humm. Ka zay ny ahy no tena tsy zakako mihitsy ko. Humm eh. Zay ary zao mbola tsy nisakafo maraina. Tena marina ve izany? Ie. Mampalahelo reto marina. I Bema! Bema! Mba ho eto aty kely aloha le ambina dite sy mofo ao an-dakozia ao. Papi a, raha mety dia mba aleo roahana tao mihitsy izy. Ka tsy maintsy handeha amin'izany io raha izany ny ataony a. Sady zay nge te hiaraka hipetraka amin'ny papanay ihany fa ino mihitsy no. Eo anatrehan'ny fanjakana koa izany mampijaly ankizy izany, zaza tsy ampy taona izany, tena zava-doza izany, azo toriana izany a! Andao marina toriana ry Papi a! Ohatran'ny mety a! Humm! Za, nareo mbola tsy ampy taona, ndry moa zao 15? Ie. Ary Miria? Za 13. Maria io ry Papi a! Hay, tsy haiko koa ny manavaka anareo roa. Iza Miria, iza Maria? Za, za Miria dia Hay izy ve? Maria. Andraso aloha ho tonga dadanareo dia resahako aminy tsara mihitsy. Raha hino indray izy. Ahoana izy no tsy hino an'izany e? Ndry, ary nankaiza daholo ary ny olona ato an-trano? Ity trano mikorontana. Hoy ve? Marina tsy mahamenatra raha misy olona miditra. Kiraro ve rangaha ny ery ambony table basse? Any an'efitra any ary ve sa nankaiza? Tena tsisy olona mihitsy, nankaiza daholo ary izy telo mianaka? Kay ve ianao efa ato e? Efa ato aho fa taiza nareo e? Ary aiza izy roa vavy? Nga izy tsy ao? O ry Marianne, fa nareo no ato an-trano fa za avy any am-piasana ko za ndray no anontanianao? Jereo ange ty trano mikorotana e, ohatran'ireny hoe mipoaha-bomba ireny. Raha mba misy miditra zao dia manala baraka. Fa taiza marina ianao e? An? Fa za zany eritreretinao tsy hivoaka ny trano mihitsy fa hihiboka ato foana. Mampitandrina anao aho Marianne a! Ary marina ihany izany ny tenin'izy roavavy hoe fotsy varavarana ianao. Zay indray ianao le mino feno lakolosy tokana. Ary maninona aloha ny trano no mikorotana be ohatr'izao e? Ka tsy zao mihitsy ny nelako teto ka! Izy roavavy ny farany teo ka tsy haiko izay nataony teo a! Dia aiza izy izao? Asa! Ary alamino vetivety aloha ary fa mahatsiravina mijery azy e! Raha misy miditra tampoka dia mahakamo. Ary hono hoa, nakay ny telefaonina-ko? Telefaonina? Ni-charge teto izy tamin'ny maraina ko. Tsy haiko. Fa le ramatoa ty ve, ianao moa zany inona mihitsy ny ataonao ato an-trano ato e, responsable anie ianao ato e. Ka zay ve ho very fa izy mirahavavy nge ny farany teo e, mety lasa any aminy any. Enga anie mba ho zany. Mibanaka fotsiny ihany ny trano za niditra teo e. Fa ndana aloha alaivo ny sakafo fa noana zany e. Mbola maika hiditra hiasa koa rehefa avy eo. Za koa ara mba noana ko. Dia mba hitondray jus kely any aho raha ohatra ka misy glace eo. Dry. Ary toa tsisy inon'inona ato. Andriamanitro ô! Fa le sakafo ve tsy nandrahoan'le ankizy? Oadray! Ataon'i Fano mamay aho androany. Fano a! Ahoana? Tsisy iniana nataon'ilay ankizy ange tato e! Ohatra? Tsisy sakafo masaka izany ao? Tsisy ao. Zaza mandreraka mihitsy ireny ka. Aza ahilika amin'ny ankizy ry Marianne fa ianao anie no tompon'andraikitra ato an-trano ato voalohany e! Ary taiza marina moa ianao io fa tsy novalianao anie izaho teo e! Ka za mbola nandoa jiro dia avy eo ihany koa sady nanaraotra niantsena kely nividy koveta satria vaky tao ny kovetantsika. Tena mandreraka ahy mihitsy raha izao ny fiainantsika ato an-trano ato ry Marianne a! Tena marina e! Dia izao izany izao ireny ankizy ireny lasa nankaiza? Tsy haiko oa! Ah, miray izao! Efa miray sy fefany aza! Ka eritreretinao amin'izao zavatra ataony izao e! Mba niteny aho hoe andrahoy ny sakafo, ataovy ity, ataovy ity, inona ny zavatra nataony eo? Marianne, tena raha nampoiziko ho izao an! Azo lazaina hoe nanenina ihany aho tamin'ny fanapahan-kevitro. Fanapahan-kevitra inona? Izany ve dia tsy ho takatrao ny tiako ho tenenina amin'izany e? Ianao no responsable an'ireny ankizy ireny mba neteherako hoe solon'ny mamany. Nefa ny tsisy zava-banona. Na ny asako aza anie ry Marianne tsoriko aminao an! Any am-piasana aho efa voatery foana mihitsy fa betsaka zavatra diso, betsaka zavatra tsy mandeha amin'ny fandehany. Noho ny inona? Ny olana ato an-tokantrano. Dia raha azoko tsara izany, nanenina ianao nanambady anah? Ry zay mihitsy rangahy raha tsorina dia nanenina mihitsy aho. Ka na nanenina aza ianao afaka ho aiza tsony e! Efa anah ianao. Mazava? Mahakarary andoha ahy mihitsy izany fiainana izany ka. Vao saika ho any MC any mihitsy aho zao. Fa ahoana ry dada? Izy roa anie zao ao amiko ao e. Andao aloha miditra aty an-trano. Eny ary e. Zava-doza kay ny ataon'ity vadin'i Se a! Mipetrapetraha aloha. Hum, misaotra. Raha ny fitantarany tamiko teto a, tena ny hamono hahafaty mihitsy ny tanjony. Dia atao ahoana indray nefa izany? Raha hiala tany rangaha ty a! Tena tsy nampoiziko mihitsy ny marina. Ka za anie efa niteny hatramin'ny voalohany e! An! Zao ny zavatra mitranga. Sa ve ialana Nefa ny nenina soratra kely efa any? vita dia ahoana? Zay anie zao no zay hoe hanahirana ity e! Sa ve ialana nenina kely ihany aloha dia atao izay hilaminana e! Mba ianao zany aloha mba mandray andraikitra. Ka inona moa ny andraikitra ho raisiko amin'izany? Zay aloha zao mba hevitra hitako hoe aleo ary aloha mba asiana fandaminana kely farany dia ho hita eo e! Raha ohatra moa ka mbola Raha manao ny ny re, ataony ihany. raha ny tenin'izy roa tamin'ny maraina teo izao a, tsy te hiverina any intsony mihitsy izy. Dia ny haminodina ny sainy tsy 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 ho vitako intsony satria efa tena masaka ao am-pon'izy roa fa tsy tsy te hiary hipetraka amin'i Marianne intsony izy. Dia raha ny hevitr'i Dada ary izany dia inona ny atao e? Izay aloha ny ahy izao mba hitako hoe aleo aloha ialana nenina farany an, dia ho jerevana eo ny fiaraha-monina. Izao ary no ndao atao e! Rahariva ateriko any izy roa, resahako aloha raha vao tonga avy mianatra dia ateriko any aminareo any. Reseko lahatra aloha mba hanaiky. Dia inona ny hevitra aminao ity e? Sao dia mba tonga dia hoentina any amin'ny hopitaly sa sa aleo hakana dokotera? Tsy haiko fa izay hitanao fa mety fa za aloha tena KO be mihitsy an. Aleo rangaha misy dokotera namako izay ary akaikin'ny Bera ary a! Mpiara-miasa amiko iny dia izy no antsoiko ngambany dia mba mitondra an'azy amin'ny tomobile mankaty. Izay ngamba ny hevitra mety. Eny ary e! Zay fa lasa vetivety ary aloha e! Izy roa vavy ao ambadika ao ny raha misy ilainao. Azonao antsoina izy. Fa manao ahoana ianao izany tsy metimety izany? Tena marary aho rankizy a! Inona no marary? Fanina be aho dia te handoa ohatran'ny manavy e, manavy be aho. Raharaha koa izany. Dia ahoana? Inona zavatra ilainao? Dite angamba no atao. Mba anaovy dite kely aho aloha dia ataovy mamy be mihitsy. Hay! Eny ary e! Maria! Mission manaraka indray ry kiala a! Inona indray? Raikitra indray ity, vonona? Vonona mihitsy ko! Marary aho. Shh! Aa! Dia mitady dite mamy be hono. Inona indray izany ny ketrika? Ndana ndry hividy mangidy etsy vetivety dia hafanantsika. Hum. Ndana haingana fa aza lozana mihanahana eo. Za mampirehitra afo vetivety. Dia mangidy inona moa ilay vidiana fa tsy haiko any? Anontanio fotsiny ilay mpivarotra hoe inona no tena mangidy indrindra amin'ireo dia izay entina. Hay, eny ary. Haingana ndry a! Hum. Vao mikarakara kely a! Fa ankoatr'ilay dite inona zavatra ilainao ry mama? Ah, manaova ary vary soa malemy e! Ataovy malemy be mihitsy a! Dia ataovy Izay no atao bebe rano. sakafonao atoandro? Ie, ataovy bebe rano akia. Eny ary. Tsy asiana laoka sa asiana? Aa, tsy te hihinana aho fa izay fotsiny. Eny ary. Vetivety fotsiny a! Raha mety fotsiny dia ataovy be siramamy ihany na le vary aza. Eny ary e. Tonga akia aty le izy. Sia, kay efa mamay be e, izany tsy mila hafanana intsony. Sia, taty tonga dia hoentina any. Ty ry mama, ao Merena aloha misotro azy. Tena manavy akia e. Ao sotroa ty aloha. Dray! Toa mangidy be izy izany. Mangidy ahoana? Le siramamy rehetra tao rehefa nataoko ao daholo ko. Ah! Tena mba tsy dite kosa ty ka. Vavanao mihitsy no efa mangidy aminao tsy salama io. Tena ohatran'ny tsirona mangidy mihitsy ary izany. Eo taty koa andramako. Andre kaiky eo dite mamy be izany ve dia lazainao fa mangidy? Tsy azoko mihitsy amin'ny mamy izany. Fa inona ty rankizy a? Dite vao nataoko vao teo io! Sao dia mba tena marary mafy ary ianao ity fa tena mamy lazainao mangidy. Asa tokoa nga sa ve zany tena marary? Humm mety izany ka. Sotroy dia lanio aloha io fa tena vao maika ianao harary eo. Eny ary e. Eritrereto fotony hoe mamy. Hum! Ngidiny ze zavatra zany marina. Ty le vary mama fa masaka a. Zay ve dia vita sahady? Ka nikopahako mafy be anie le afo e! Sady be rano tsara ity a! Na dia izany aza ve? Ao hoano, merena aloha. Ao aloha atao avoavo kely ny ondana. Sao dia kenda. Andriamanitro. Toa mafy be ilay vary e! Zany ve mafy e? Efa hoe ataovy mohaka sady atao be rano. Ka efa mohaka io! Mafy be izany fa tsy mohaka izany. Ao ary hoe andramako kely. Ssss tena nify mama mihitsy koa ngamba maharary ka. Vary malemy be zany rangahy dia lazainareo fa mafy ko. Zany ve rankizy dia halemy a! Tena tsy salama ianao ka. Marina e. Ao mba amboarina kely ny fandriana fa tameo dokotera. Ndao ki hivoaka zany loha. Ty ny dimy loha. Hay! Maty aho! Hay! Inona ary izany zavatra manindrontsindrona be izany? Loza! Fa misy inona? Io fa tratra. Andriamanitro ô! Fa maninona? Kay fanjaitra! Sady zay fanjaitra be dia be ny eto ambony fandriana. Loza! Avia aloha rankizy a! Hay Andriamanitro ô! Iza ary nanao an'itony e? Ianareo koa ve fanjaitra tsy ampirimina fa apetrapetraka eny ko. Fanjaitra efa ho folo koa ve no mipetraka eto ambony fandriana fa nisy nametraka mihitsy ngambany. Tsy dia iza koa ny hametraka an'izany eo re e! Za ara mba gagako. Koa tsy tapaka aby izay ilay fanjaitra nipetrahanao teo. Ary tena reto mihitsy kay nanao azy, mpamosavy malemy mihitsy reto. Marina raha tsy toriko reto fa hamono ahy faty ato an-trano ato. Nga misy porofo? Mahatsiravina an. Andeha aho dia ilaozy eo indray io trano io. Dray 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 fa ho aiza ramatoa amin'ity poketra sy satroka amin'ny mamanay? A! Inona moa no idiranareo amin'izany e? Ampangino io vavy io. Ka fananan'ny mamanay ireny dia mahasarotiny anay. Verena kely mihitsy aloha ianao fa tsy milamina izy izany ry Marianne a! Tsy ny fananan-dreninay no ataonao an'izao. Dadanareo no nanome fahefana amin'ireto fa tsisy idiranareo izany hoa. Ka fananan-dreninay ve tsy anananay fahefana e? Raha manan-kambo ianao tsy ny fanananao no ampiasainao fa nenay. Dia mbola tsy tezitra izay an! Dia apetrao moramora ireny entana ireny. Tsy hametraka an'ireto aho sady tsy hanala an'ireto. Ataovy izay ataonareo. Fa ity ve vehivavy adala e! Fananan-dreninay ange iny e! Ataovy izay ataonareo fa tsy tsy omeko e! Eto aty hoa! Miala! Dia eto aty koa itony satroko itony! Andry akaiky e! Tena mitady ahy ve nareo e? Maria alaivo le tady haingana ndry dia ndao ty afaritra eto fa tsy avelantsika mikofoka eto izany io! Mialà ary! Reto ve ankizy mitapy e! Tsisy ivoahanao izany eo ramatoa ty a! Fa mpitady eto tsika androany! Ty haingana! Ao ndry haingana, tazomy, aza avela hikofoka! Mialà! Ao, haingana! Vonjeo! Sh, tapeno ry ty ny vavany a! Sh! Marenina! Amin'ity voro-dambo ity mihitsy. Mialà! Ao! Ao tsara izay. Tratrantsika ihany ity. Ary eto aty amin'izay ity poketra mamanay ity fa ity ny amikirana mafy eo. Izao dia hanao inona intsony? Tenena raha mafy! Humm! Eo ny tranonao Ramarianina fa tsy mivoaka eo intsony ianao raha tsy sitraponay. Ahoana ozy ny dokotera? Ah, mbola tsy mahatsiaro tena foana izy aloha hatreto fa hoe afa-jaza hono e. An? Afa-jaza hozy izy dokotera. Zay nenareo roa. Hum, manaonao foana mihitsy ireto zaza ireto. Dia inona ny eritreretinareo izao raha maty eo io olona io? Hum? Ka izy nge ry Papi tsy tia anay mihitsy e. Mangina ny vava. Raha tsy aty amin'ny hopitaly tsika raha tsy efa nataoko mahafantatry ny anarako reto. Ireo mihitsy ny tena mpamosavy malemy ry Fano a. Mamerena fandroany an'izao anie raha tsy gadraiko e. Mifono izay fa tsy hamerina intsony ary e. Ohatran'ny miantso antsika ny dokotera a. Vonjeo kely ohatran'ny miantso izy. Raha tsy tratra teo izao nareo dia ohatran'ny hoe tena i Marianne marina ny ratsy toetra. Renikely. Kay izy mba manao mitondra anareo araka ny maha reny ihany fa nareo no tena tsisy tsisy saina mihitsy. Ahoana hono? Efa mahatsiaro hono izy fa mitady olona. Mitady olona. Afaka mankany tsika izany fa tsy azo ampiresahana be loatra fotsiny aloha. Hay ve? Ndao ary e. Dia inona izany no teneninay aminy? Mifona aminy nareo ko inona? Ndry miteny voalohany a! Ahoana Marianne? Reo izy roa. Mifona aminao izay ry mama fa tsy hanao tsony a! Eny e! Tena mifonareo ve izany? Ie, izany mihitsy. Tsara rehefa mahatsiaro saina ka. Fa saika mba hiresaka aminareo rehetra rehetra reo aho. Hoe za angamba aloha hangata-tsodrano fa ohatran'ny tsy mety amiko intsony ilay miaraka aminareo. Fa inona ary ity ataonao ry Marianne a? Hangata-tsodrano ahoana ianao? Zay ange ry Marianne tena vonona hiova e! Mba mijanona moa e! Manjary tsy manana mama intsony ange izay e! Raha tena miovy nareo tsy manonona azy amin'ny anarany intsony fa antsoy hoe mama izy. Ka hiezaka izay ry Papi a! Zay izany Marianne a! Eny e, za ange manaiky an'le famelana e! Mamela anareo rehetra rehetra aho. Eny Misaotra fa betsaka. eny fa na dia Fano vadiko aza mamela azy amin'ny zavatra hoe nikorotandrotana tao anatin'ny tokantranonay. Nareo mirahavavy, mamela anareo aho fa. Le hoe ary hipetraka hiara-monina aloha za ohatran'ny tsy mety amiko intsony e, alao za hody, tsofy rano aho. Ah zao e, alao aloha hivoaka ny hopitaly dia ho hita eo izany. Inona ny zavatra ilain'i mama aloha mba hanoneranay an'izany rehetra rehetra izany ary e? Humm, tsy mitady n'inona fa aok'izao k'efa misaotra. Re nareo teo. Tongo-bakivaky. Nandrenesanao an'i. Sahondra, Simonety, Iaina, Tojo, Solofo ary Jasmin.